Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 14 janoary 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 15 janoary 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho any morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko, avy avaratra na avaratra andrefana andrivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy andrefana amin'ny ankapobeny any amin'ny tapany avaratra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina, ahavon'ny onja, manodidina ny iray metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko, avy avaratra andrivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny eny atsimon'i Toamasina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina, ahavon'ny onja, manodidina ny iray metatra. Manoratra ny Taolagnaro. Hisy tafiotra raha hery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Hanorana tandrifin-drahona mety harahin-kotroka eo anelanelan'i Manakara sy Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny manakaiky ny Taolagnaro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina raha hery manakaiky ny Taolagnaro. Haavon'ny onja, iray faingo telo hatramin'ny roa metatra ary hahatratra roa faingo valo metatra manakaiky ny Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo enina metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko mety arahan'orana tandrifin-drahona malefaka. Ho eo atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ary hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'i Cap Sainte Marie sy Itampolo. Adin'ny-mpanondrana ny onjabe ny ranomasina, ahavon'ny onja, aotra faingo sivy hatramin'ny iray faingo dimy metatra, hahatratra roa metatra indraindray akaikin'i Cap Sainte Marie. Cap Saint Vincent hatramin'ny Cap Saint André. Hisy tafiotra anaty oram-baratra raha hery ny ranomasina. Hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adim-panonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo valo hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 69 kilometatra isan'ora ary hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky ny Cap Saint André. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ary hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra.